Ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 16 ny volana marsa 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata faha 17 ny volana marsa 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana raha ho an'ny toetry ny andro any an-dranomasina. Toy izao ary ny toetry ny andro amin'ireo morontsiraka any amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona misy tokotoko ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro mety hisy tandrifindrahona vitsy indraindray ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, Andrahona misy tokotoko ary ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray ary hanonja be na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Ny morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any atsimon'i Toliara ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa any Ankafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Manonja be na hery ny ranomasina any atsimon'i Toliara, adino-panonja kosa any Ankafa. Ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hanodidina ny iray metatra kosa ny any amin'ny morontsiraka hafa. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona misy tokotoko indraindray ny maraina ary ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora hatrany. Adino-mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, andrahona misy tokotoko ary ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora, hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray ary ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tony na adino-mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby kosa indray, andrahona misy tokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adino-mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.